tantarako mada. Erim-pondehalahy tantara indray miaina nosoratany Zino Ardina, narindra ny Nofendrianjaka, ireto avy no namelona ny tantara. nomena Emilio Iaritoky Tendry Nofendrianjaka, Miaraka tamin'ny Rianala Masoandro, Nasarry Niaina, Zentia ary Irene Rakotomalala. mikirakira ny lafin'ny teknika sy nanatontosa dia Nofendrianjaka. Nandro Evio Herman. mangatsika be zany andro zany, sady mamirifiry mihitsy raha lerika kely tsy mitsanona zany efa tsy maintsy andeha hamonjy an'ilay fotoana amin'ilay orinasa nametrahako fangatahana sa tamin'ny Zoma iny. Mbola aiza ry lalana, ny sakafo tsy misy akory na dia ny atao ty ambavafo aza, ny saran-dalana tsy tao anaty kajy akory fa tsy maintsy mandeha tongotra. Andriamanitra, mitondra makaiza re ty lalana izorako ty e, misy fitondranao ihany ve sa sedra tsy maintsy atao zao? Ny amin'ny vitako ihany fa reto sandrika ny vaviko roa reto tena mampalahelo aho, tsy mahalala ny tsifisiana, indrindra moa fa ry antso faravavy kely. Antso indray efa mba mahalala hoe tsy misy dia mionina sy tsy mila vanina. Dada sy neny navelanareo kambo tokoa ve zahay e, dia tena tsy maintsy za tokoa ny andraikitra nyreto sandriko reto fa nilozanareo tampoko izay. Ny fiainanay mihitsy alery dada sy neny ny tanindonondozy e, nefa atao ahoana fa sitraponareo ihany koa ny nandao anay fa nolo-lahatsanahary sy tendra avy eo ambony. Mazanona tsy zany tsy maintsy mitsoro aho fa lehilahy, tsy maintsy mitraka fa tsy afaka ny amoy foka. Anao ahoana koa no avin'izy ireo raha sanatria ka mivary lafo sy kivy eo amin'ny fiainana. Ny tena olana dia reto izazavaviko, sarobidi loatra ny fiainan'izy ireo ary atsoatsy miaraka sy mitombo amin'ny angeza ny mahasarobidi ny vatany. Dia ho avy ihany koa ireo lolo maro loko hitety sy vony sy anitra mba hatorany. Dia ho vitako ve ny ambina sy aro azy ireo tsy ho voakasiky ny loto e. Kivy anefa tsy ho ketraka e, tsy ho resy afa hitrakatrany. Ohatray, fa nga ela efa mivo sahady. Antso, mandehana aloha indriny verina matory fa vo amin'ny 5 maraina anie zao e, sady ndreo ohatra ny tsy salamalama voan'ny sery zany, sady mangatsika be koa anie ao ivelany ao e, za tsy maintsy mandeha mantsy. Fa ho aiza lahy e, arangaza ihany no mahalala mangatsika fa elahy mafy ka tsy mahalala akory ny toraky ny atsika mangirifiry. Amin'izato akanjo manify dia manify nefa miomana ny andelahy. Antso a, efa mahazatra zao fa azesana saina e, impiry akory ny vatako ny tsy miaritra ny hafanana mikaingana sy ny anoanana mangitsikitsoka mihitsy lalana miteza hijereko azy isanandro. Rehefa impiry tsy ny sedra fanala mangatsika tahaka izao sy ny orambe mikitsa. Ery aho, ahoana? raha mitoy anie izao dia ho resy ny vatany lahy e, ary tsy ho ela dia mety ho lafo ka amelanay ho kambody tanteraka. Dada sy neny azy efa tsy vidiny tsy nahazaka ny herin'ny akaso, ny sotasota ny anjara sy ny lahatra. Aza manandry ry antso kely e, fa tsy anaiko resy ny akiviny izany ny saiko. Raha mitafy manify sy mora reraky ny anoanana tahaka izao ny fahitandry ny ivelan'ny vatako dia matevina sy mirakotra be miray ny saiko sy ny fanahiko ka mafana ny fanantenana. Raha mbola velona ary sandriko dia tsy ho resy eo amin'ny fiainana nampianareo sy aro anareo rovavy izay tena sarobedy amiko. Marina fa tsy namela fa tsy tia trano kely ity izy mivady. Io no mba navelanao antsika saingy nareo kosa dia isan'ny arenam-pianavelany tamiko. Tsy mahasolo ny fisianareo izay fiadanana ry antso a. Misaotra lesy ry ery a, aza manahy ela fa ezaka amin'ny fianarana, ary raha mbola eo fanantena lahy aro sy anabe anay, zara aza tafiditra amin'ny sekolim-panjakana mba hahafahana mianatra sy mandalo pahaizana izay rovavy kely. Amin'ny herintaona dia hanala fanadinana ary tsy maintsy tafiditra ny amin'ny ambaratonga faharoa. Dia manantena tokoa fa ezaka nareo rovavy, ary tsy ho raraka maina ny fiarahantsika miady amin'ny fiainana. Ny fahendrena trano nefa izany fa ny fahalalana tsy misy fahendrena sandriko zava-poana ihany. Aza manahy lahy e, fa andeha ho aiza aloha elahy ty e.
Misy fangatahana asa nataoko izay kita amin'ny orinasa fakaparainy andraharo eny ka andeha hijery kely an'izay ihany aloha. Sécurité le izy ka asa raha voasokajy anatin'izany a. Tsy ao amin'ilay orinasa fa any amin'ilay tompon'ny orinasa raha ny fahazoko azy mantsika. Fa ngahy laha tia mahay teny vahiny e. Ataoko fa vahiny no tompon'izany orinasa fakapy izany. Malagasy ka. Ray amin'ireo mpiombinantoka ao. Eny ary zoky a. Mazotoa dia ho ambinina amin'izay tetavina. Za aloha andeha hamerindesina ihany rehefa taitra. Ka alarian'ny tsokely mbola tena matory. Izay zany aloha fa lasa e. Efa natoko ny sosomarainanareo miravavy a. Dia fonosy ny sakafo atandronareo izay ambiny fa za mety hariva vao tonga. Eny ndre a. Izay fa mazotoa e lahy e. Tsapako reraky ny ady saina le zoko. Saingy miezaka mitrakatrany izy. Ila le nametraka fangatahana asa tamiko. Eny tompoko. Bon, mahazo toerana azy. Misaotra indrindra tompoko. Aiza moa le dossier an'la teo. Reto ka. Andaso jereko tsara. Andriamanitra, mangataka aminao a. Mba omeo ny amin'ny raha-panahynao ty olona ty ka ankoraka. Hijery ny fitarainako sy ny fahoriako ka atsapa fa tena ilaiko ty azy ty. Ny fangaly ty mivavaka ilahy zany a. Toa mikipo mantsy maso lahy. Nefa ie mivavaka mihitsy mba handray aino. Na zany aza tao ila fa lanin'ny hafa ny sakafo a. Mino fa en'izy raha eo ambony tompoko ny fangatahako na fohy de fohy aza. Malahelo nefa milaza milafa tsy tonga tany ny vavaka elako. Tsy nampitainy zany Andriamanitra mivavahany lahy zany mantsy. Andray, zany hoe tsy ho raisinao a zany. Ka rehefa nijery an'ity CV an'lahy ty a dia tena tsy vita an'lahy le asy. BEPC ve le tsy mba diplôma an'lahy. Amin'izay indray toa efa 5 taona lasa zay no nahazahoan'la azy. Miampiny hoe tsy mbola niasa mihitsy. Fa inona foana ny nataony lahatra amin'izay. Nga hita tompoko, mivarotra yaourt mandendeny nataoko hatramin'izay mba hamelomako an'ireo zandriko roa vavikely izay nafelan'ny dada sy neny ho adidiko. Fa nakaiza ny ray aman-dreniny lisany ka? Efa notomandry tompoko. Dady efa 9 taona izay ny lasa ny aloha lalana. Ary vao tamin'ny herintaona kosa ny reninay no ndosy ny fahafatesana. Zany a. Zany hoe manana sarotra zany roa e lahy zany. Dia 4 taona avy. Ny ray 5 taona ary ny ray kosa 20 taona montsy. Fa elahy zao efa 4 taona ka. Araka ny fahampahafantarana momba eny an-tananao iny dia andray ny 25 taona koa zao. Ay, ka tena tsy mety amin'lahy ty azy tiako. Mila herintsany sy herim-batana mantsy zany miandry tanàna zany. Sady mila fahaizana ihany koa. Na io eo amin'ny resaka fanoratana na fahazahoana teny vahiny. Betsaka vahiny mandalo mantsy miditra sy makany amiko ka mila mahay izay tena tian'izy ireo resahana sy ampitaina ny mpiandry vavahady. Raha teny frantsay tompoko aza manahy ianao fa mba mahay ihany ara zany. Ka tsy frantsay ihany anie no mandalo ao amiko fa misy anglisy sy alemainina koa e. Fa nampon'izay ny zanako ihany koa tsy mahay miteny gasy. Fa angatsy malagasy ny vadinao tompoko. Malagasy ka, ary tahaka mihitsy. Ka nahoana ny tsy ahiteny gasy ny zanako raha izany ka. Inona nefa ny idiran'ny lahy amin'izany e? Tsy zany mantsy fa raha tena malagasy raisy ireny tokony mba hahay tsara ny teny malagasy ko. Marina aloha zany saingy tsy nodezaina tamin'izany lesin'ny zanakay a. Mianatra any amin'ny sekoly miteny teny frantsay izy ary efa zatra an'izany. Sady zay eny elitsy ny olany. Zaho hoe lahy zao hitady asa teny vahiny no angatahana sy takina amin'ny lahy fa tsy teny malagasy zany. Hitan'ny lahy amin'izany ary. Ekeko anie zany tompoko.
Saingy ny mahagaga dia tsy any ampitany miasa fa eto Madagasikara ihany ka inona ny tsy hitakiana hoe mahay miteny malagasy tsara sy manoratra teny malagasy tsara fa lasa teny vahiny ihany koa. Raha ny ampita dia ekeko. Tsy takatry ny kely saina lesy ny anton'izany a. Ary aza be karatsy ela fa zay aloha ny zava-misy. Raha izy fotsiny hoe mila mahay teny vahiny ela raha te hahita asa. Azafady indrindra re tompoko fa lasa natohana anao ny fanazavako teo a. Tsetsatsiaritra ihany ny iny ka aza tsiny re a. Bon, ka manao azafady alesy fa tena tsy mety amin'ny laty asa ty a. Aleo angamba mitadina miverina mivarotra olon-telako. Zany ve tompoko? Nefa afaka miala nenina ihany ve aloha zany? Indray no ialany laneniny. Tsy zany mantsy fa mangataka anao mba hijery ka ampitahan'ireo fangatahana sa maromaro eo ambany masonao reo. Sako milaza aminao fa tsy ahita olona miavaka ao ianao fa mitovitovy amiko daholo ny maripahaizana hitanao ao. Lalina indray izany fisainany lazany a. Aleo ary hoe jereko. Za kosa nefa manao fanamby amin'lahy fa tsy maintsy misy olona manana baka ao na ray aza. Ny ary tompoko, nefa izay fanambinao izay raha tsy tanteraka zanao ve ninona fa handray ahy ianao? Mbola jereko daholo aloha raha misy mahay teny vahiny ato e. Eny ary ka hiandranao ety ihany zany aloha sa amin'ny fotoana manaraka mihitsy aho vao hiverina? Ilaiko maika ilay olona e. Misy ihany tao fa nafindra ty ampiasana fa vitsy ny sécurité ety. Saingy na zany aza tena hitako mijaly be ireo vady aman-janako. Noho izany mahazo mipetraka eo ihany aloha hoe lahy mandra-pajereko an'ireto. De faly lahy zany zao. Fa ahoana tompoko? Ka rehefa nijery sy nandinika an'ireto dosie reto aho de tena tsy misy mihitsy ato na afa-po ako. Totry ny CV-any laza azo iriranana. Zany ve tompoko? Andray zany nefa tsy midika hoe voray avy hatrany lahy fa mbola misy fitsapana 3 volana dia aorian'izay teo ihany. Eny re tompoko, aza manahy ianao fa hiezaka ary tsy ataoko diso fanantenana ny amiko ianao. Ka omeko an'lary reto baoritra misy fitaovana maromaro reto e. Miampy ny akanjo fisalorana rehefa am-perinasa dia asika terin'ny sofirany an-trano io lahy. Zany hoe tonga dia miasa zany Otry fa tsy zay ve ny tadiavin'ny lahy e. Ianao mantsy teo nilaza fa mbola misy anatra sa ataoko. Le tiako dia mampimetsy ka raha tsy miasa ve lahy hita hoe mahay asa na tsy? Ka aza vao amiko aza fa tena tsy azoko e. Sa miasa fa tsy mikarama? Miasa lahy sady mianatra asa e. Tsy mandray karama aloha fa etoana sakafo mandritry ny 3 volana. Aorian'izay vao mandray karama. Atomboka hatramin'ny karama 7 alina ariary aloha dia avy eo miakatra tsy kelikely. Zany hoe 7 alina zany ny karamako afaka 3 volana? So dia mba tsy rariny kosa ramose a. Ohatra fa le ty ve hiasa sa tsy hiasa e? Afaka mijanona lahy rehefa tsy hiasa dia ny tsy mbola manomboka mantsy. Nefa ve afaka mampanantena ahy ianao fa hiakatra io mari-karamako io rehefa manao ny asako tsara ka? Eny letsy a tenin-delany aho ka ahoana vonona sa tsy? Eny e, inona tsy moa ny azo atao fa efa nikeny ty ary manantenanao amin'izay fanasondrotana ny karamako izay. Ka raisy ty dia andana fa miandreo ny mpamily. Eny ary tompoko, dia misotranao hatrany. Mafy amin'ny rehefa vendrana ka mora mbakaina sy ampesonina. Miasa 3 volana tsy andray karama ela amin'izay asa raha ho voaray. Raha voaray aza dia karama vary masaka. Inona ny raraiko izay zandriny lahany e. Anjara samy manana ny tandrifiny io ka samy mitsako izay tandrifin'ny vavany hiverin'le bokalahy iny fa tsy nisy nanam-pahaizana koatra azy tato. Tena nisy tokoa saingy reny ve afaka ambakaina. Dia izay efa natoroko anao izay mahakasika ny asanao? Eny madame Sylvia, saingy tsy tafiditra anatin'ny asako kosa ny ele mandroaka malotona nika e. Fa
fanarahana sy monsieur Didier mantsy fa mamofa vary tsy mandray izay olona rehetra mivoaka sy miditra atao tsoratra no asako. Marina tokoa izany. Tsy ny fanarahana ireo fa ny fanarahantsika isanao. Misy alika enina ange ato ary misakafo sy manampy ny asanao koa izy ireo. Raha nahay nandroaka amin'ny malotony izy ireo dia tsy nataonao izany fa noho izy ireo hoe alika dia ianao manao an'izany. Sady tsaroa fa miasa noho ianao ne ireo alika ireo saingy tsy mandray karama fa sakafo ny azy ny karamany. Tsy lafo koa anie izany tompoko. Saingy ampitahanao amin'ny alika ve ohatra moty samy miambina tanàna zao nareo. Rehefa tsy mety aminao dia mahazo mandeha ianao fa be dia be izao no mitady asa eny ary madama, aza manahy ianao fa ataoko izay. Saingy kosa amin'ny ora tsy hanaovako ny asako eto ambavatinareo. So mantsy misy olona tampoka eto nefa izaho mbola variana manadio ny maloton'izy ireo ka lasa olana amin'ny asako indray. Asanao daholo izany rehetra izany izay fa lasa tena tsy naposiko anana toetra tahaka izany ty matany ty. Jery ny ivelany tahaka ireny olona malemy fanahy ireny fa ao anatiny ao ka misy toetra tena hafa mihitsy. Tsy maiko tsy niany aloha zareo fa olany miasa eto nefa na izany aza tsy tokony ampitoviana torosy amin'ireo alika ireo kosa. Tsy mitovy torosy moa izany fa mbola ambany noho ny amboa azy. Izy ireo mantsy afaka mivezivezy eran-trano any. Za nefa tsy maintsy eto ambavahady eto ankoatra ny fanadiovana zaridaina sy ny fanondrahana voninkazo isa-maraina. Atao ahoana efa nazavainy tatatra any am-boalohany izany hoe ny vola hono mampetry fanahy ary izay manana azy dia misaina fa Andriamanitra faharoa izy ireo. Nefa ho zakako ihany ve izao zavatra izao aloha hatreto aloha mitona mivaty lampy hatrany izay vavaratsy azoko sy ny fanapakana miantra amiko. Ny any aoriana no asa manahoana ianao? Variana be ny ianao valy. Oay salama. Iza moa ianao? Toa tsy hitako akory ny fitirana amin'ny vavahady mantsika. Ry alina anarako mpikarakara lakozia ato avy niantsena izao vao gaga nahita anao teto. Ianao izany no mpiandry vavahady eto? Ay faly mahafantatra ny Rialy aloha ahy. Izany nanolo an'ilay ray teto ary voazao mihitsy ny nandray ny asako. Madama izao vao avy eo mihitsy ny nanoro an'izay ataoko. Dia faly mandray anao izany fa tonga sao tamin'ny fianakavianako. Mino fa efa nandray izay tandrify anao ianao teo izay Tsy azoko. Inona ny tianao lazaina? Avy nandray vavaharatsy sy fandatsana re dia tsy fantatra loatra mantsy ny toetra ny madame Sylvia. Sady tsy izy rehefa izy mianakavy mihitsy. Indrindra fa ilay hoe zana ny vavikely izay manambany sy manalika olona mihitsy. Izany ve? Mbola tsy hitako izany ka. Zara teo koa mbola tsy niditra tany an-trano tany fa tonga tena tranon'ny mpamily teto ary madama nivoaka fotoana hampafantatra an'izay asako. Dia mivoloana tsara izany fa izany ny zakan'ilay ray teo alohanao teo ka nahatonga azy mifindrana amin'ilay orinasa hafandry zareo. Nefa efa ho folo taona ny miasany tato sa andramsenina androakazy fa nafindra ny toerana. Asa voatery andoha vola be anga zareo dia mitambatambasa ny findra toerana indray. Ohatra tena loza izany. Saingy tsy savelively ny ala amin'izay resaka fanambaniana mademoiselle Rialy. Mafy aneny mitady azy dia ho hita eo moa izanyko. Izaho aloha soa ihany fa kilasy mody tsy mijanona fa mody rehefa alina. Sady tsy dia lavitra koa moa Na izany aza nefa dia mbola eo ihany ianao miasa ato. Tiako ny manana toetrana tahaka anao tsy miraharaha an'izay fanambaniana any ka. Izaho indray tsy sahany atao an'izany ka. Fa ahoana ka? Avy hatrany dia sahirana ireo raha vao ilozako ary tsy ahita olona hiasa atsony. Fa miala tsia aloha fa lasa mahakivanao sahady ahy mila fantatrao mantsy izany. Efa betsaka ihany koa ny olona nampidiriko tato fa herinandro raha tamana dia lasa. Dia misaotra betsaka anao Rialy. Oy mademoiselle moa izany. Misaotra betsaka anao nampahafantatra sady an'izany. Aza manahy ianao fa tsy ho kivy ana dia mbola lavitra aza ny lalana isorana. Eny ary ilozako aloha ianao amin'ny 12 sasana manatra sakafo anao eo. Asevy miditra avy hatrany izy raha vao mivoaka madame Sylvia sy ny zanany. Raha tonga aloha moa izy dia aleo hijanona eo velona eo ihany. Fa efa biditra ato nefa? Ie efa mpandalo ato ka mba manampy amanasa lamba fa tsy vitako rery ny asa ato saingy afenina madama Ramsey fisiny. Dia enao ihany
ihany izany ny manome ny karamany. Ie, azonao tsara mihitsy. Izay fa mazotoa aloha enjana indray izany toetran'olona ato izany. Tsy dia mahagaga aloha raha ny firesaka sy fandraisan'ilay Ramsey atany ampiasany. Hitako hoe olona fetsifetsy sy mpanambaka izany. Saingy fiainana daholo izany. Aza mananareo roa vavikely sandroko fa tsy ho ela teo tafiditsika. Efa tena gaga sy petra hoe fanakay zareo lany sonody roa andro izany. Fahasoavana daholo rehetra izany ry zandry fa mbola tsy nirava angary antsokely. Amin'iray izy izao vao mirava. Fa nahita asa ve aloha ela aty Ody fa angamo fombako ny mandao anareo tsy misy antony Ka dada Tobenja aza izao nandalo teo tena gaga mihitsy hoe sao dia manisy nahazo an'landra eo takile tamindray taondry tany amin'ny postro ny polisy ny nalaina nendrika andrehan'olona fa mpangalatra moa. Efa nafaliny taona ireny zandry nahita asa ary avetrany tiany asa. Miasa andro andro sy ndro alina dia mahazo repondra andro. Izany hoe manao sécurité izany ala. Izay voalazandrizay mihitsy. Ka tsy efa tokony nirava tamin'ny enina maraina izany. Efa nirava tamin'ny enina fa mbola niandra an'ilay mpandimby avy any amin'ny orinasany zareo efa tamin'isy voatafala tany izy mantsy. Mbola nandeha tongotra koa fanampan'izay any Andorany fotsy mantsy ilay izy. Andray kosa rery any vela ny asa nefa ty Ambohidratrimo no mipetraka. Dia ahoana izany ny fandaniana amin'izany isan'andro. Izay aza ato saika tsy ny sakafo raha tsy dada Tobenja nandalo teo. Milamina Londry miaritra kely tsika dia mahita sory zandry. Sa kosa efa nahazo avance. Inona re tsy no avance eo nahazo an'izany ve dia andeha tongotra ody. Ka mbola ela nery vao farany volana ho faty reraka isan'andro eny ala andeha tongotra. Vita foana eo Riantso nivarotra yaourt ny tety Antananarivo aza natao ka izany indray ve tsy ho vity. Hafa kosa ne iny riery aleo izany hoany nanome ohatriny aloha dato teo nanome 5,000 ariary izy ka raha mahalala andoko tamboho tamin'ny herinandro kosa efa 5,000 ny sisany tany efa nimensy kelikely le izy. Ka mba nampiny izanyko fa tena manampy antsika kosa aloha izy riery tena malahelo mafy mihitsy izy indrindra fa mijery ny Riantsokely manomana fanadinana CPE mantsy Riantsokely amin'ny herintaona ka tokony ho ampy tsara ny fahasalamany ary tokony hisakafo tsara izy. Izay aloha tsy laviko ary tena hitako ny fanampiana antsika na dia samy sahiran'izao aza ny tombony fotsiny dia ry zareo mba miasa avokoa sady efa mba lehibe ireo zanany ary efa samy miasa daholo. Na izany azy fa rehefa mandray vola lahy dia mba homeo ihany izay nindramina tany ka sao dia sahirana koa zareo mantsy. Ka mbola afaka 3 volana ny avao mandray karama Riantso ohatr'izay fa nahoana kosa riery atao ahoany tsy ampinivao hony dia mila zatra asa vao mandray karama ary sao dia mba ambakainy olona amin'izany fotsiny indray ary lahy ty amin'ny lafiny indray aloha rary ny ihany ny azy ireo satria mbola tsy niasa mihitsy any saingy tokony mba jereny zareo ihany le fahasahiranana. Ka matoa mitady asa nery dia noho ny tsy fananany izany aiko azany ary milamina Londry fa aza miakatra be eo ka efa nodinihako daholo izany rehetra izany nefa tsy misy azo atao ariko. Eny ariko dia horera maina eo raha izany ty tonga ny 3 volana lazainy fa tsy nahafa-po ny asany lahy dia miala maina taky ny takotra eo fotsiny ny vava mainy molotra mandina nefa ny tsinay babena. Fa izany aloha eo ihany maino an'izany ho ampitenena izany dia sakiteny hoe manino indrira mikarama isaky ny alarobia hariva mampianatra le zanany tsy mahay teny malagasy ao toa hitako miferinaina be mantsy izy mivady fa tena tsy zatra miteny gasy mihitsy le zanany tso elaary jereo izany ataony amin'ny lazanyko maika fa za tsy lazainy fa afaka 3 volana vao mandray karama. Samy hafa kosa izany aleo resahako aloha le Ramsey dia tonga dia lazaina hoe raha alina isaky ny alarobia ny karama indray mampianatra teny malagasy azy nantoka saran-dalana koa rehefa nampan'izay. Raha izany indray dia voninako eny arika aleo fa hita eo fa misy masaka ve aloha ao dia nareraka sinoana izany efa mangotraka mivaroka otry ka maninona raha sokafa anary fa lasa mpangory ao io ka nataoko vary maina mihitsy ane sady namamy sy nombo kely ny loka ao ampy ihany mantsy ilay vola meny dada Tobenja antsika. Raha mbola misy ambina ao dia isao na atao saran-dalana fotsiny ary raha pitso vangato koa aloha ndray ity tsy nianatra androany izany izao ny saina hoe tsy misy olona ato fa nianatra indray.
manao devoir par groupe izay andro any dia tsy nandeha ahy e. Ohatran'ny reraka be koa aho iny Ambohijanahary ny teroka dia naleoko nijanona mihitsy aloha. Sady nitebiteby be koa aho hoe aiza ary lahy. Efa hita fahaza-misasaina amin'izany e. Tsara rehefa mandray vola angamba hividy telefona na dia reny fozafoza reny fotsiny aza efa nomezana vaovao ialana amin'izao. Eny tokoa ahy e. Aleo aho hijery faray aloha fa maka ainy lahy. Ka araka ny resaka ny fanaovantsika iny dia aleo atomboka ny alarobio avy izao ary le asa iandreketa zandrilahy e. Mino aho fa mazoto va ny ahy amin'izay ary ataovy matotra tsara fa so indraindray tsy afaka izy ka lasa maty andro fotsiny zanako a. Efa vonona izy Ramsey. Ai, Ary efa ivelany ao mihitsy azy izy saika hoe hiresaka aminareo. Otry Nanararoatra ny andro alahady tahaka izao mantsy izy mba ato an-trano koa ianao amin'izay ahafahana miresaka misimisy kokoa mahakasika ny karama. ka maninona moa raha ampandrosoana izy e? Ka saina fa so mbola maka iny nareo mivady ka izay no antony nampiandrasako azy aloha. Matamaza mbola variana any ambony ihany fa asaivy mankaty izy e. Amin'izay hitako tsara koa ny tena fahaizany. Nefa aloha tsy mbola nampianatra mihitsy izy Ramsey fa voasambany izao a. Saingy efa nanana taranja malagasy izy ka izay no antony nampirisihako azy anao an'ity asa. Aza be resaka lesy fa saivy miditra izy hijerena ny talentany a. Eny ary Ramsey andraso alaiko izy. Fa andraso aloha misy jerena ihany ve zany zandrilahy zany sa irony olona sokajiana ho vodi-tsopiky rony? Tsy azoko ny tianao lazaina Ramsey. Nga moa misy olona misy karazana izany e. Taoko rehefa anoharin'Andriamanitra dia tsara avokoa. Fa ilavy elodimba misaina za tsy misaina. Irony fatritrany olona isan-karazany rony anga tsy hitany masony lahy. Aha, tsy tiako mifanerasera amin'izany ny zanako matoa manontany tsara. Raha ny toetrany sy ny fiatsika aloha azoko lazaina fa nandray fahendrena sianatra avy amin'ny ray aman-drenina ihany izay Ramsey. Na dia hoe manitra araka ny fijerinao aza. Manitra sy mavimavy tokoa saingy manan-karena fahendrena sy fahalalam-pomba ka ataoko fa amin'ilay tena ilainao azy. Tsy azony lahy mihitsy le tiako lazaina. Ty tena boriko lahy n'olona mihitsiny. Mba tanora ihany lesy ka tsy pitsy ba miresaka atao. Ka raha azoko saina ve zany lazainao izany Ramsey anontany a. Zao ary aleo tonga dia lazaiko. Mba irony olona manja sy mahakarakara vatany rony ve izy sa voreta tsy misy jerena? Raha izany indray no tianao atongavana Ramsey dia aleo ianao mihitsy mijery azy rehefa mifanatrika aminy fa samy hafa mantsy ny fijerintsika ka so hamitaka anao a. Ny azoko tombanana dia hoe miendrika ny zandriko raha fahalalam-pomba sy toetra mampanahy. Raha eo amin'ny bika indray tsy ho ratsy eo amin'ny fijeriko izy ka anao no mitsara azy avy eo. Zany hoe lava volo zany izy dia mariranrirany endrika sy baribary maso ary efa manao sipa ve? Ataoko kosa fa fiainany manokana izany Ramsey ka sarotra amiko ny anombana an'izay lazainao a. Ary noko fa tsy misy idirany amin'izay asa taony. Zay makely saina ny laisany tsy dia nandalina fianarany tonika. Miankina amin'izany daholo an'ily ity zao ny asa tao e. Ary raha ny hoe tsy misy idirany amin'ny asa izay nolazaiko teo dia aitsino ny fisainany lahy fa zanako no mifanerasera aminy ka sao lasa modely ratsy eo amin'ny endriny zandrilahy. Aza manahy ianao fa mifanentana amin'izay ny sainao ny endriny Ramsey raha izany no mampisalasala anao a. Aleo fa alaiko izy dia hoe ianao mahita azy. Lasa vetivety aleo. Ka faingana ary. Ka indro ary izy Ramsey mandrosanao ry antsa. Manahoana tompoko? Andray manahoany ry? Mandroso. Andriamanitro, vandravandra be era mijery aho. Fin'ilay Ramsey mafy tsy mijanona ny tanako. Sady jereo ty fiaitsy ny vao nahita. Loza koa izany. Sady ohatry ny olona adalam-behivavy be izany raha ny fahitako ny endriny ka. Oly, ka inona mbola ataon'ilay io fa lasa vonjeo ny asan'ny lahy fa izay no miresaka e. Tsy izany anie Ramsey fa inona ny lahy indray e. Ka araka ny lazaiko anao teo anie dia voandray ny 19 taona izy io e. Midika izany fa mbola tsy mahatapaka an'izay resaka karama tsara ka tsara angamba raha mba manatrika eto a. Fa karama inona indray e.
tsy efa ny fanarahana ve fa 10,000 ariary isan-kerinandro miampy fre zany ny karamany ka. Nefa tiako fantatro avetra ny zavatra ataony. Ndreo mantsy ampitovianao amiko indray. Lasa lesy vonjeo ny asan'ny lahy. Matoa lefa vonina iasy zany mahatapa-kevitra rery. Ny Ramsey, zay fa matoky anao a. Andraso hoe fa inona ny hevitra fonosiny zany tenin'ny lahy zany? Fa tsy matoky angala fa andrapaka ny dizana domona mbola vo mitsiry elatra. Aiza kosa Ramsey, ahitako kasika ny karamany sy ny asa no natikisako anao fa tsy fatika amin'izay mifanarahany ianao. Dana le tsy miasa rehefa tsy fanaraka amiko ve izy tsy ho hitan'ny lahy eo ihany. Eny re, avelo aloha andeha zany fa avelako eo nareo. Zay re antso lazao amiko any ampavady ihany resaka ifanarahanareo eo aveo. Ka sao dia tokony hijanona eo ihany nefa aloha ilahy. Aleo rehetra izy hamonjy ny asany fa any mendrika azy a. Miresaka tsara aloha tsika sindry. Zany a. Aleo ary aloha andeha fa ifanarao tsara Ramsey zany. Hafa be ihany ny fijerin'ny Ramsey tetehany antso teo. Toa nivadika mena zany ny masony voaniditra izay sy antso. Sady tsapako ny ovatra ny fihetsy. Andriamanitro, so sanatria pitika izo anjandroko a raha ty. Tsy amelako kosa aloha raha ny zandriko nanaovanao toetra tsy mendrika sy hafahafa e. Nefa mino fa tsy anjo felifely no voasarika eo amin'izany ka. Le hoe sorona ny saina ratsy fa tsy mahavita zavatra izany, sady tsy ahafahana mezaka amin'ny fiainana. Ka ahoana kia? Menamenatra be n'indry izany sa matahotra? Ary mbola manaiky tanana ihany ve nefa efa sipa be io hoe sady mana ratsy ny endriky ndry kanto sy raitra ne izany. Mba mitsikitsikiakia. Iasa ve ndry sa tsy asy? Zany mpampianatra zany anie ka mila sarika sy be resaka e. Ataondry ahoana ny ampita fanabeazana raha mona sy tsy miteny tahaka an'izao ndry? Tsy zany ndre tompoko fa mbola manavao any endrika eo ka somary sahirana ihany amin'ny resaka aminao. Ka atoroko teknika ary ndry analana n'izany enatra zany. Avy manatona ty de avy ampifoko amin'izay miala daholo ny enatra ao anatindry. Andriamanitro, fa ina ary ty ataon'ity Ramsey ty e. Hafahafa be izany fihetsiny amiko izany, sady sainy makeny ampifony aho. Marina mafy tsy andeha eny izany aho ka. Aingana mory antso a. Miandry andriany ahy e. Tiako raha zaza vavy sarika sy miresaka tsara ndry mba ampianatra n'le zanako vavikely eo. Izy mantsy na toetra na teny malagasy somary impoliza ihany na adika amin'ny teny gasy hoe tsy de mahalala fomba. Ka antenaiko fa raha olona miavina sy tsy miteny tahaka an'izao no mampianatra azy, marina mafy raha izy zavatra azo fa tsy mivolako fotsiny lany. Zany ndre tompoko fa araka ny nambarako taminao teo dia mbola vaovao amiko ianao. Aza atao an'izany tompoko zany aho fa atsoy fotsiny hoe Didier. Andray, fa ahoana tompoko? Marina izany ko. Mpampiasa any ianao e, ka mendrika atsoko an'izany. Sady motsy ho vadinao na ny havanao akaiky sy ireo olona iraisiko azy aminao ihany no tokony hanonona an'izany anaran'izany. Fa ahoana kosa ka? Zezaka mboto sy mavomavo tsinitsinina tahako tony ve dia asanonona na sekondra vitsy ny anaranao amin'izao azy? Ary ndre tsy mba tahaka ny zokondry a? Ery ve? Fa maninona zao ery ka? Ka sasasy be resaka ary tena olony ady hevitrako. Ndry kosa mifanohatra amin'izany. Aiza kosa Ramsey a? Hitako. Averiko ihany fa rehefa tena zatra miresaka tsara raha tsy manao izay mahamenatra ianao. Zany eo. Ka roviana ro mizato zana-domona vao ho zatra aly. Asa, miankina amin'ilay toerana ihany io ko. Raha tsy hafahafa be takizao ianao mety tsy ho ela ka. Fa hafahafa ahoana retsy a? Ka sasa loatra ko. Ahoana koa no ny ampifonao aho? Ary amin'ny fomba ahoana no anekiko an'izany? Sady raha tratra ny vadinao eo moa tsy hisaraky nareo.
Misaina be ty a. Fa na zany aza tsy ampafiry ny ombony andrasany tika hidingin-drambo ampiakarana. Aleo alaina mora sady mbola tsy misy tsinona sady fijeriko azy zato ao amin'ilay ilaiko azy mihitsy. Betsaka ihany ireo vatom-batony hitako fa tsy tahaka an'izao ko efa za tady tsy lava fantsy daholo. Hitanao zany Ramose fa tsy mahateny ianao. Marina izay lazaiko izay ao. Eny rehetra a, saingy nataoko hanala menatra anao fotsiny izay fa tsy hoe tena marina akory. Ka aleo ary miroso amin'ny tena resaka e. Ampy izay mivazivazika io. Izay ahaika mba nahafa-po aly ny lazainao. Aza manandry fa afa-po andry daholo izay avoaka ny vavako e. Ohatra fa iza koa ty tovovavy ty? Manahoana tompoko? Izy io ry Didier tolozana mivandravandra fotsiny. Io re le olona mpianatra anjanantsika teny malagasy a, le nolazaiko taminao tamin'iny. Ay, toa mbola sipa kely be ndre nefa hiasa. Ndre zany le zandry ny herin'ny lazainy tamiko tamin'iny. Eny tompoko, iantso ny anarako. Karoviny zany ndre ny anomboka mpianatra anjanako ka. Amin'ny alarobia angamba tompoko. Rehefa vita ny fifanarahana araka ny karamanao dia ndao hiakatra ny ambony ampianiko amin'ny zanako. Sa mbola misy resaka fataonareo? Otry, resaka avahinina ndray Sylvia. Tsy ianao ve ny andrasana teo zao ka? Asa, iza mahalalako. Ka ndao ary, mila mifankalala aloha nareo ary mila mifankahazo tsara. Eny ary tompoko, lasa aloha izay Ramose a. Ery, ahoan'izay mademoiselle Rialy? fa izy ilay tovovavy nentina anako amin'ny madama sy Ramose teo iny. Sandroko iny ka? Fa hiasa ato ngala? Ie, saika mpianatra teny malagasy an'ilay zanak'izy ireo izy. Dia izao dia miteny aminao a. Aza ampidirina ankizy ny zandranao fa tsy vanimbany toetra na iny Ramose iny. Sady tsy mazaka mijery vehivavy tahaka ny zandranao iny mihitsy. Inona tsara hoe? Izany e, tsy hoe tsy fitiavako ny zandranao tsy hiasa ato fa tena olon-doza be io Ramose io. Tsy mazaka mahita zazavavy kely tsy mana-tsiny tahaka andreny. Tena potika amin'ny fiainan'ny zandranao efa dia miteny azy izay a. Tsy azoko anie, fa efa niara-ny toetra ratsiny ahoana ianao. Aleo aloha miditra ato amin'ny trano fiasanao anto mihitsy ka. Sao mivoaka tapika eo Ramose. Fa lozy izany zavatra lazainao izany ry mademoiselle Rialy a. Tsy fotsiny hoe riara re dia ampy rery a. Aza asiana hoe mademoiselle izany. Samy mpiasa mantsika ny ato ary samy ambany fahefan'ny olona ka aleo mba tsy atao an'izany ahy. Eny ary raha izay moa no mety aminao tsy maninona. Ka lazao ary tsy lazainao fa tena mahaliana ahy. Hitanao, vao 15 taona monja zany ny asa tato. Natelo ilay rahavavin-dreniko avana Malalaloha dia asa tato ah. Ka mboto mantsy ah. Misy mianadahy zay ary ny zandriko mbola any amin'ny rahavavin-dreniko io. Nandritra an'izay fotoana izay dia niara-ny filana ranofo tato ah saingy tsy avy teny. Inona tsara hoe? Niara-ny filana ranofo ianao? Dia iza nanao an'izany taminao? Io Ramose io rery ah. Ary manolana mihitsy izy. Saingy tsy afaka nanao inona na inona e. Rialy a, soanao anie no mitory azy ary miendriky ny andray ny valinasana izy fa tsy mety izany. Efa nataoko izany e. Ary efa nalaina mbava mihitsy ary izy sy madama. Otry, vanga fantatry ny vadiny izany. Tena fantantsara izany rery ah. Andriamanitro, tena ninona nefa ianao mbola ato foana ka tsy nindroan'ilay madama? Tantara lava be izany rery ah. Ny azoko ambara aminao dia tsy afaka hiala ato mihitsy satria ato ny zanako. Zanakao? Fa efa niteraka izany ianao? Dia aiza? Maizina amiko Rialy a. Ray androany rery dia mbola ho fantatrao ah. Miangavy anao dia n'izao. Aza saina mijanona ato akory io zandranao io raha tsy dia hitondra fiasana tahaka. Izay fa mahazo tenao ah. Rialy a, Rialy, ndaso aloha e. Lasa ihany izy. Tena tsy misy azoko izay lazainy ka. Sao dia misy fahavoazana ara-tsaina ary ny tovovavy. Manahoana Dadatoa? Salama iantsa. Fa andeha ho aiza indry izany? Andeha hiasa ary Dadatoa. Hiasa? Otry, ko manomboka ovy indriny ny asa? Vao manomboka androany Dadatoa.
Tsy mazava amiko izany ry antso fa miasa manao inona izany ry ka? Ay, mbola tsy nilazainy hery tamin'ny dadatofy miasa mampianatra kory malagasy an'ilay zanaky ny patron any Otry tena tsy mbola laza an'izany izy izay tokony mba nitena ihany ne nareo Menaday. Dia iza zany izao mba avatanika ry Antsoa kely avy any am-pianarana ka efa zatra rery atony izy dadatoa sady aleo mba hanampy an'ery fa tena sahirana be izay. Zara aza misy atao sady isaky ny larobia hariva ihany ange zary dadatony ihany eny ary anaka izay tandremo ihany fa tsy azonao ataony iny miasa sady amin'izao taonanao izao ka izany ery dadatoa tsy hoe miasa mitokana fa mbola hery ny miantoka izany hoe iray toeram-piasana ihany izay Menada tsy misy atahorana izany. Ka manahoana sy manahoana ary nitoetran'ireo olona mpampiasanao ireo tsara ho fantatra ihany izany. Nga mo hita ary dadatoa ny mpanambola hainao ihany saingy tsy mahakify izany. Izany daholo ny olona manko. Izany hoe manao toetra tsy zaka izany raha azoko tsara. Tsy dia izany loatra rery dadatoa. Somary sarotondroton'izay le ramatoa ary le rangandray sarika sy mahafinaritra ary tena ry antso tandrema tsara ry fa so fandrika daholo izany ary tandremo mifesika so mampisaraka fanambadian'olona andray kosa ary dadatoa tsy antso velively mihitsy izany. Afarany zokinao mba ho any amiko rehefa tsy miasa mila miresaka izay mianaka mantsy. Eny ary ry dadatoa andeha aloha sotary mety tonga ty hatrano alohako ngamby hery fa tsy miasa izy raha pitso alakamisy. Repos izy manko dia afaka mandalo any aminao. Eny ary anaka izay fa mahazo to dia tandrematrano re tsy mifesika fa ny raty tsy misy tandroko Rehefa vita izay natao indrira tsy dia mba hampio kely ao an-dakozia ao ry aly Eny madama sady mbola manafao be koa fa ny dia somary kamokamo kely. Hitako tena tsy mazoto mihitsy izy ampianarin-dry ao nefa asany any aoriana. Aza manahy ianao madama tsy maintsy mahay ihany io ny farany. Mahazo matoky ianao fa vonina ampiatra ny traikefa koa. Ty filazan-driko ohatra ndreny olona mba efa nahita traikefa ireny ery ty indriny fa zaza voaray ranon'orana io. Ataoko angamba madama fa tsy ny taona nijerena fa mifahaizana mandray lesona ny fankafizana ny taranjaray ny azo ao ny teny malagasy ny tena tiako mihitsy ary tena angadiko tsara noho izany dia mora amiko mizara azy amin'ny olona tsy dia havanana azy. Ay fa misy resaka tiako apita amindry ty ry antso ahoana izay madama? Misy fotoana tsy atao fa ndeha ho any amin'ny faritany mpitondra mpizahatany mantsy ny asako dia efa nomboka tsy ho ela zao ny diako. Izany ve madama? Izany mihitsy mila ny fanampindriana amin'izany fa raha hitako hoe tena manana traikefa mifampitana amin'ny fampianarana teny malagasy dia ahitako asam-bony karama kokoa. Handray ry madama marina ve izany? Tena tiako be tena tiako ka izany hoe mampianatra teny malagasy amin'ireo vahiny ireo izany. Azo indry tsara saingy mila mizatra sato aloha indry mila mianatra teny vahiny ihany koa na izany aza fa manjary tsy mifameno ny resaka tao. Ohatray izay mihitsy ny tena tiako madama ho mpandika teny ary marina ny ianao fa mila mahay miteny vahiny ihany koa mba hanamora ny fampitako ny teny malagasy. Ka arak'izany dia ataovy tsara aloha ny asandry ato raha afaka ary indry dia tongafa ny sabotsy rehefa tsy mianatra iny amin'izay mba ho mora amindry mandray an'izay ampianarina izany hoe ny fifankahasahoana lesovany ihany izany tiako lazaina. Eny madama misaotra anao fa tena faly be amin'izay mantsy afaka manampy ny hery fa aza mbola lazaina amin'izaniza aloha izany resa-behivavy ka aleo atsika roa ihany. Eny madama mahazo matoky ianao. Izay fa aleo etiko miakatra vany ahy efa izany mivoaka avy ao amin'ny WC izany izy ndanam-piloha ry aly fa sotaraiky ao izy sady biasa be koa izay androany mantsy mino fa efa ho avy eo koa izay ram'izay sady miandry azy koa ndry amin'ny karaha-mandrisy ny saran-dalan-dry androany izay Eny tompoko dia mbola mamerina amin'ny fisaorana trano madama tsara fanahy be ianao. Aza mainka fa ho eny am-pelatana amin'ny vazandry sipa kely mitonantonana iverindry fa ohatrinona moa vola be ampidirindry raha tanteraka tokoa izany fikasako izany. Aleloha tamana tsara fa tsy atao maika
Ary rahana maso tsara soa ny atao trano indray na nimban'izay efa nivolavolaina. Aitro tsara mantsy ny fanarahany didy maso an'io zazavavy io. Ary mino aho fa tsy ho afa-be io tahaka ny kala rialy kely fahiny. Lasa olana be raha izay no miseho mantsy. Iza mbola andray zaza tsy nateraka eo? Ty azy efa manahirana ko. Soa aloha fa tsy fantany ankehitriny hoe io kalam-panampy io neny reniny. Raha zany koa fantany dia asa angamba. Zao rangaha lasa miraikitra tahaka ny lakoly ato kala kely. Tsy ho ela aloha dia hiverina any ampitandray izay mianaka e. Ary any aloha izay mandritry ny fotoam-pitsarana ny rara mikasika ny rialy sy didy e. Akola ambohatra tsy vanina. Ary tena hariva be ny asia za vao tonga. Za zao efa avy nanokona izay sakafo kelinareo telomena datato. Dato marina. Ay, fatato ianao. Tena miala tsiny fa embouteillage be taniko. Ianao koa dia misahirana andraikio. Tsy maninona mihitsy rse. Ka inao ny vaovao tatatoa. Fanakaiza aloha iantso. Gatsy no niaraka tamin'izay izy. Tsy nifankahita izay androany fa ny raha ny madama nanatitra kolia dia avy hatrany tena le fanonody. Mino fa efa andalana izy saika. Tandremo ihany rse fa zazavavy ny izandry rse iny. Haiko tsara izany tatatoa. Ary aza manahy ianao fa mbola zaza iny ka tsy hanao an'izay tsy takatry ny sainy. Mahakasika an'izay mihitsy ny antony nandehanako aty amin'se aty. Ay ve misy aza fampianarana akora ataony amin'ny zanaky ny patron ase zany. Dia naninona no nafenina tamika. Fantatro izay tsara fa zany sisa ny solondray aman-dreninareo. Tena elana tsiny tatatoa. Tsy afaka naplaza taminao tsony aho vokatry ny fotoana entsiketsika be ihany. Saingy raha ny mahakasika ny antso indray dia aza manahy ianao fa tsy misy atahorana ny asany ka. Sara teo koa miara-miasa aminy. Miara-miasa aminy hoy ise. Nefa izao izy ity zandry ise. Sao dia efa viraviran'ny ambody ihany amin'izao andro izao. Tsy voa eo ve se nilaza fa tsy mifankahita na dia ray fiasana. Aza lefa lavitra ry tatatoa ny fisainana. Voafanomboa ny androany ary sendran'izay fotoana ny fanindry ka tsy fanomezantsiny. Na izany azy dadio fa sarobidy loatra ny vatany zaza iny. Indrindra amin'izao taona izao isan'ireo manaitra ny adala rehetra ny antreny aminy. Ary mampirongatra ny aromotany manana retina satria voninkazo tsy manatsiny. Haiko tsara re zany ry tatatoa fa aza manahy ianao efa nisaingo daholo zany vao nirosy tamin'izany ary tsy vao ianao nilazan'izany tamiko. Ny faiza koa nilazan'izany tamin'sika. Le tovovavy miara-miasa amiko eo. Ny tena marina femme de ménage eo izy ary efa niara-ny fanolanana sy ny herisetra ranofo. Inona? Dia iza ny nanao an'izany tamika? Tsy iza fa mpampiasa azy ihany ka. Izay mbola iasany io ihany ve? Saingy tsy dia azoko mazava tsara aloha izay tena anton'ilay resaka. Tsy fantatro koa na miaro fialonana ny antsony azy ka mampirisika hanala azy faingana tao. Ny oriery zany ve dia mbola tsy mahataitra se ihany hoe efa eo andavaky liona ny zandry se mbola atosika se ihany ho arapana. Tsy mampino ny hery tatatoa izay voalazan'ilay zazavavy tamiko e. Na olany mpampiasa azy ve izy dia mbola ao foana hatramin'izao ka. Naninona raha mitoriana. Ny fahoana ny nambarany tamin'seka. Lazainy aho fa izy io ny safidy hijanonao fa ao ny zanany. Izany hoe niterahan'le patron zany le zazavavy io. Izay aloha ny fahazoko azy. Rehefa nijery anefa toa tsy nahita an'izay zazany lazainy akory fa hoe zanany. Izy aza kilasy mody ao fa tsy mandry akoriko. Ka sao dia any an-tranony ihany ohatra ka. Ny filazany anie dia hoe ao mihitsy ary zany no antony tsy ialany ao e. Mila mailo se rery. Ary jereo tsara ny zandry ny siny hoe efa arapaky ny liona vao hiantso azy mafy se. Ary amin'izay fotoana izay tsy hanohana ny antsony setsony izy. Andray kosa ry tatatoa. Aza dia misaina an'izany ianao. Izay ny atondriako fa velako aloha se. Ary misy telefona manenona zany. Ary efa nividy ngasy. Tsy nividy moa zany fa raha misena nanome an'ity telefona efa nampiasainy ity. Aleo tokoa hoe jerena. Ohatra tena Ramse ty. Aleo aloha raisiko vetivety tatatoa. Ery Eny Ramse, miaino anao Tsy zany fa niantso ny lahy fa tsy afaka mody antso androany fa misy dia alianay mivady any alina. Zany hoe misy fanasana nataon'ny vazaka tsy misy miandry fa niady niangaviako aloha izy janona. Zany ve Ramse? Nefa ny tsy misy nefa ny zany letsy
aleo izy andry ny vanialo ry aliko mody dia tsy azo avela rery ato le zazako. So manahirana zany Ramsey. Tsy mbola zatra ny saraka tamiko ani izy iny ary za koa tsy mbola zatra ny saraka taminy. Fa ela vely ty adala tsy zatra ny saraka tamin'lahy izy ka naninona ny asaka mo tsy efa 5 volana zay no nisany lahy tato amiko. Efa tsy matory any an-trano la efa andro maromaro. Ka hafa ny Ramsey le misaina hoe aty an-trano izy azany ampiasana. Lava be letsy zany fa tsy mety ve lahy. Alefako mody zao hariva be zao ihany izy rehefa tsy mety lahy. Ary de homany sahady fa tsy misy miasa ato amiko tsony lisany raha zany. Enina fotsiny no andaniko vola amin'ny lisany. Zany kosa Ramsey. Fa ahoana e? Zaza mbola mianatra ny iny raha pitsilaka misy e. Sotsitratra ny ora fidirana aty. Raha izay zany no manahirana ny lahy de aleo fa asika hotery mpamily amin'ny fiara izy. Zay fa lany ny krediako. Tena ny tapahany Ramsey le antso. Efa inona tsara hoe tsy afaka mody ahoana ny zandriny se dia avelany se any amin'izao. Ka hoe nisy nanasa tampoka hoana izy mivady dia tsy afaka mody izy fa miandra le zanany ao an-tranoko. Omeo aty larany zany patron se zany iresahako aminy fa tsy mety amiko ka hoe amin'izao ry tatato fa mba zay androan'izay ihany eny niangaviany an'izany e. Aza manahy ianao fa tsy hisy tsony tahaka izao. So mantsy analanay amin'ny asanay indray zany ka zay azo anay indray. Tsiry se adito miaro anareo ary efa nafarany ray aman-dreninareo tsara zany fo fahavelony. Nefa ny ry tatato tsy afaka ny anatenanareo zay e. Nareo koa aza mba manana ny fiainanareo. Na sahirana ary le tsy ny fiainana ady ary tsy andefitra amin'izao trango izao ary raha misy mahazo an'iny zaza iny any na nieritreritra se ary ve dia ilamina amin'izao. Iza ny mahalala na fitaka fotsiny zany fa hanaparan'ny filany ratsiny ao zany. Tatato kosa e. Aza manao an'izay mampitepitepy ahy ianao ka tsy mahavita an'izany Ramsey. Motsy vao eo se no nitesy sy ny tantara nanaovany an'izany mpiasa trano izany. Sy resaky ny ataly ery very tatato Eny arika. Saingy mampatsiahy zay tandremo misy rimbony ny zaza iny fa dia miara amilevina amin'ny ratsy fanahany amponja any. So mba tsy rariny kosa zany vavanao zany ry tatato Firy taona izay no nakamboty anay inona mba nataonareo taminay. Eny ry se na tsy navita ninina taminareo ary izay mba nijery sy niatra anareo ary nanome izay mba vitana ihany. Saingy raha malala ny fiainana fa sarotra. Zany rehetra izany efa tsy midika fa tsy tianareo zay. Nefa moa raha izay ny teniny se dia tsy maninona. Navelao andeha velomy se. Andray izany vavako tsy saka ny tatato ny teniko dia lasa izy. Nefa nisy marina ihany ane izay nilazainy matoky anjandro koa. Ka ahoana ny tetika rehetra raha matoty so dia taraiky be io ka ilozany ny ombo miahaka eo Maharenina ianao hoe za zao no mitondra amin'ny baolina efa ampy izay anjaranao zay sady izay mahasambatra anao ihany iny atao fa jerena koa ny hafa Inona ny tianao lazainy tsy afaka ray tetika aminao zany amin'ity indray mitoraka ity. Tsy efa ampy anao ve ireo fatim-bevavinao any amin'ny orinasa ireo hoe aleo izay hivadika vola hivadika fa aza sembanana amin'ny fafinaretana indray alina. Tsy zany zao no tiako atongavana ka makasika ny tombam-bidiny didimona mbola tsy arelatra amin'ireo vazaha be anao. Eo ny tena endrasako raha lasa ny ambongadiny ihany io nefa ny vidiny mora inona ny tsy hanomezana azy ho viravirain'ny lioany fanoana ka. Ty tena lehilahy tsisy saina mihitsy. Marina fa za moa zany aminao mba inona ka sa anarana fotsiny ny hovady fa tsy mahataitra anao kory. Ty vava Rasilia aza mampitovy lakana manjahatra ianao hafa ny revy dia hafa ny atao hoe tokantrano. So dia verinao fa mitapina aza ny masoko ka tsy mahita n'izay revinao ivelan'ny tokantranontsika koa ka rehefa tsy hamokatra ihany ndrangady iny atao tanàna aleo mamboly any an-tsaha. Izany tsy mamokatra za manoko any velany sa ianao sy ny be vida atatrano. Mba manana kibo ihany tony fa tsy mety mahatamana zaza. So rangaka zanaka solafy arino solora-tena fa reny. Ty vava Dide marina zany. Hevitry daholo izay fanambaninana nataonao ahatra amin'izay fa aza any amin'ny marary akely ny kitikitihana so inambary tsy vidinany tamin'ny mora any ianao Ondry dia anao inona hono ty izy ka anetsika ny fitorinana napetraka efa 7 taona lasa ve? Sa hanome vahana n'le solafa ao an-trano ka lasa ho mpiandrombo vola vita.
tsy tompo ny fampamerin-dohany. ay moa dia efa masaka tao an-tsainao mihitsy izao mahazo azao a manitiavanao izay mahazo arangaty a tsy vanina toetra loatra ianao. Tsy hanody azy mahazo anao e. Zany izao no mitondra fa ianao sarety vidy. ay kosa Zay no ilazako hoe manahoana ny fandehany so mba tokony garaziny bandiny entana fa tsy alefa ho an'ireo mena sofon'ireo. fa ianao ty very dide efa misy fahavoazana mihitsy a so everinao fa tahaka ny rialy daholo ary ny olona ka anaiky an'izay ataonao eo sady nga jamby ianao tsy mahita ny oana-da miaro sy miasa eo akaiky ny mandrakarivo io ka. Ery ve fa iza indray mitovy amin'ny alika ao an-trano io hoe tsy afa miteny eo anatre ihany tompony ary anga adininao fa azo gadraina zao dia zao azy io amin'izay tsy mahita mangirana mandrakizay any an-trano maizina any amoronako fika hoe nangalatra dia izay avy eo za no mitondra amin'ny baolina mameno isan'ny sary-bakoloko lalovoka atao trano sy pakely io amin'izay mba samy ratsy ihany tsika sy ianao anatin'izao raharaha zao fa tena ratsy lavitra mihitsy ianao ty ka efa voasoratra hatrany am-piandohana mihitsy nga mba ny ratsy any aminao. mangina ianao hoe efa dia manatony ty le zanadimona andray ty izy tena mahay mividy akanjo kosa ianao amin'zato fitafiny tsy misy tsiny a gasigasy mamitsary ery ny vatany hita mihitsy hoe mbola zaza vao mitsiry elatra zao verangara sy dia alefanareo viraviraina mena sofina le aza. ty vavanao ty hoa mba hakombony fa marikiriko ary amboary ny fiatsika fa so mailo iny ka ho votsy mailo ho aiza mireto kazy efa midy anefa e. okizay hoa fa ty tamity izy mety ve zao madama andray akery antso kely tena nanendrika andriretsy le akanjoko sady mivoaka be mihitsy zany kostitaky zany finoson'ny reto betako fe maro loko reto a. zany vera amse tena tiako aloha e sady gasigasy tsara ka andahoary fa saotary fa ho aiza moa tsika amin'izao arivo izao e ka araky ny nambarako tamindre tamin'iny ndre tsy dia androany ny fanaovantsika fotoana amin'ny letera tamin'ny vahiny ampianarin-dre teny malagasy a ka zany e mbola tsy dia mafety ny frantsay e so anala-baraka anareo mivady any aindriaky io ripiso a aza mana fa ampianariko indri rehefa ty an-trano misaotra ramose a fa ono a ahoan'izay efa natsoanareo tokoa ve aloha ery e so mantsy izy miandry anao aza lefa amin'izany ny saindry retsy a efa nantsoko izy dia ahoana moa zany ny fianarako rapitso sy ho indrinina koa izay sekolim-panjakana any afaka mampianatra andriany amin'ny sekoly frantsay zay rehefa tena mandeha ny asandry tsy azoko madama inona ny tombotsoanareo amin'izao no dia maika irinareo ka ny atafitandriko inona indray e sady mba ampiroborobo ny asa kokoa nge mifatongavandry fa madama zany efa nitady olona hafa kotrako fa tsy nahita gaka mantsy hoe nahoana no za satria indri sady taviny aky ny volony a sy vazivazindraha miseretra zany fa efa nahitakizy hafa fa efa lasa ny mpitany daholo ry zareo a nisy aza nanambady an'le vazaha mihitsy dia tafita tamin'ny fianarany ny asako nefa tsy maintsy mandeha nanambady vazaha hoe tsy za zany madama tsy hanao an'izany a eno aretsy asa zay hanaovan'ny hery anara sanatria tokoa aleo marina malagasy tahaka atsika e ka ndao mandeha fa taraiky be etotsika dia ahoana zany fa ny akely ka avela rereto izy efa niangaviko ijanona re tsy rialy hijery azy a sady zaran'io koa aza ve hijanona nefa neka araka ny tantarain'ny rialy tampoko dia tena tsy tia mivania mihitsy izy e asa hoe inona ny antony aleo rehetra io fa andoantsika andeha anjarany sady asany zany ka zay fanarahany io mialatsiny ny rialy fa tonga alina be a tsy ao angary madama ery fanao inona tena ao amin'izao oro zao tsy valianao akory ny fanontaniako ane ka lasa ny voakano mantsy ry zareoko ary aizy antsoka lasa niaraka amin'ny any izy na tsara hoe lasa niaraka amin'ny ramosesa madama ka izy mivadiko fa lasa izy ary rialy a ary natao ninona any ka hoe ampiaonina amin'izany vazaha ampianariny antso kory malagasy zany hoe amin'izao alina be zao ve tena nanao tongotra akatoka mihitsy anakaty fa tsy tafandry mandry ny zandro kely aza navelako ao an-trano fotsiny matahotra ary ery a sao sanatria sorony tsy eo anilako tsony zy zanako fa zanakao izy ery a aoka mba tsy ambala teloko ka rialy a
ikinany ainjandroko ny fahalalana ny marina rehetra. Miangavy anao aza manafy namiko ianao. Ery saingy kinanao avy ko manontolo koa nefa mpahafantarako anao mariny. Andray Rialy, dia tena tsy hanampy ahy zany ianao. Fa izany efitsika ao anatrehan'izy mivady. Efa mataona maro mipetrahako tato ka haiko tsara mahakasika azy ireny. Atody miady mambatsika raha mikasany ohatra ny tsirariny ataony. Fa inona izany tsirariny ataony izany Rialy? Sao dia misy fetrakana amin'ny antso zandroko ka. Efa nitenanao tany am-piandohana ary ery mahakasika ny fidirany antso zandrinao ary efa nanipiteniko fa ninitsiny ianao ianao. Ka nanao resaka tsy dia mazava ianao dia niveriko zavatra hafa. Fa niverinao fa mialina ny sandrinao. Diso ianao sa velively saingy tara loatra ianao. Efa eny am-pelatana ny vazamena sofina ny sandrinao. Na tsara hoe Zany losy iny zany ambaranao amiko zany. Namidiny zareo ve ny zandroko? Tsy manaiky an'izany aho fa omeo azy toerana nalehany Rialy. Tsy nandany herim-poko tamin'izareo marotana ambadika ny zandroko. Betsaka ny azo iretana fa raha zany kosa tsy hamelako velively ka. Ka inona nataonao nefa? Ikopaka sa mely fantsy? Raha tadiaviny ny halavan'ny elatra izao lehilahy izao dia ahery fikopaka tokoa. Raha te handrefy ny fantsiny iray zareo dia ho avy midona maranitra. Ery zava-ponsa kasainao zany. Fa hono tsy voainao no nanana herim-po tahaka izao fa maro fianakaviana ny aran-tsindry azo liana sy fanambakana nataon'izy mivady ireo saingy ny alamena avokoa. Misy ireo nanaiky ankitsirano izay fitaka nataony Madame Sylvia. Ireo babo Monsieur Didier indray dia milavolevina tahaka izao. I baby kitra mandrakizay tsy mandray na Rialy raha fa ny tambony dia izao fianaoko amin'ny zanako izao. Fa zanakao zany fa ny ahy? Eny Rialy zanako tia matory atao tsandroko ity. Saingy novizin'izy ireo tao an-tsay fa ratsy tsy nampahafantarin'izy ireo hoe izany kibo niteraka nyity zazy ity fa Madame Sylvia kosa tsy niteraka. Zay vao mazava amiko. Izany na olan'le Didier tsy vaniny iny ianao. Dia avy eo ny toe-jaza dia mbola nalainy ihany koa le zaza. Dia nangina tokoa ianao. Tsy akory ny teny. Anao inona nefa Rialy? Mividy ny fanginako dia mahita nyity zazy ity isan'andro eto anilako. Iny fa na dia ny anara-maso ny fahasalamany monja aza. Nanantena tsika sy fitiavana taminy saingy fanambaniana sy fanaovana tsinontsinona ny tao am-bava amin'ny vaniankely zanako. Ny fambolena saina ratsy mahakasika tao an-tsainy. Hany ka lasa fahavalony ity zanaka naterako ity. Manaikitra ny kibony toerana Rialy. Andray Rialy, fa firy taona izao io zazy io ka? 7 taona eo izy ity. Tsoroko aminao fa tsy afaka manantona azy akory raha tsy efa matory tahaka izao izy. Matahotra mafy izy. Ary rehefa rindriko izy vao tamy miondana eo an-tsandriny. Aza manometsiny azy ianao Rialy. Tsy izy ny diso fa ireo nitaiza azy. Saingy mila mitraka ianao Rialy. Aza manaiky resy zany. Zany ve inona tsy mony amiko e? Efa nesorina tamiko ny fahadiovako. Ny voninahitro. Ireo lamba nitafiako azy efa nidorana ka lasa miboridana azy izy. Maty ny masom-bahoaka. Tsy misy havana hitarainana izay mahazo. Tao fa fahambaraka Rialy. Hita nitondra voaka nefa malaza nanohakaina. Mangotika ny foko Rialy. Dia hanampy anao ary mila manampy akoa ianao. Aza manahy ianao fa hitambatra ny herim-poko rehetra ry anao izay tsika fonany marina. Izay aloha fa hamelanao tsy mahandry ny andro maraina intsony mantsy. Henoko sady nika an'ilay tsy manatsiny keliko vira firainy ratsy fanahy. Tsy avelako verimaina ny herim-poko iseki-ponitra nabe andreo zandroko. Ary ahita ny atao hoe herim-pon-dehilahy ireo zatra manitsaka ny matsinika ireo. Araka ny natorin'ireo en sécurité mpandimby ateo dia eny amin'ilay hôtely lehibe ao Analakely ao ny falehan'ny Madame Sylvia matetika. Izany hoe mora hita ao ka. Aleo amboarina tsara aloha ny fihetsika fa so lasain'ny olona mpangalatra na mpanentaka amin'izao alina izao. Soa aloha fa nanaovako avokoa ireo akanjo entiko miasa. Miampy ny fitaovana sy efa ampiasako rehetra amin'ny alina. Misy an'ity bateau misy herinaratra ity dia misy menoto rojo vy ihany koa. Ary aleo apetraka tsara ny baditra aloha mba tsy hisakana ny mpitandro ny filaminana rehefa eny an-dalany. Efa amin'ny 10 alina izao. Aza hitako ka efa heveriny ireo ary
nahavelany ihany le zandroko. Tena olona tsy vaniny reto. Faty mivelona amin'ny alahelo-bahoaka. Dia tsy mahay mionona mihitsy izay fananam-be fahananana ve fa mbola mitetika isan'andro ny ampitomboana sy azony. Izany tokoa ilay hoe tanana satra mitsotra ka tsy hay avokina intsony. Efa tsinjoko tany am-boalohany ihany saingy diso natoky loatra ny fahaizan'izy mivady miresaka. Ahita tsara sy ahalala ny anarako ireo androany. Nidirako aponja tsy rarahako. Saingy nasany aza ampitoniana ihany ny foso hikatra mandra-pahafaty eo raha mahafaty olona. Sofa tsy voatery miditra any fa eto dia mahatazana izay olona misakafo sy mihinana ato amin'ity hotely ity. Ray, ireo reto andiana tovovavy alina. Mameno ny arabe reto izy amin'ny zato fitafy manasa-pe nefa ny andro ririny. Tsy manome tsy ny azy ireo aloha fa mafy ny fiainany. Tsy misy azon'izy ireo atao tsony ka mivatany sisa noaranty. Na zany aza tsy mamela ny tsy manatsino tafaropoka amin'izao ahy. Nahoana ny dia mitango voankazo manta ny mpanambola. Nahoana ireny dia mitongila ampijery any amin'ny vomana vaolalana ny dia fafinaretany. Nefa zatrady reto miantso tsy misy mpanontany. Ohatra tena eto ny fiaran'izy mivady. Ary toa tsy tazako eto akory zareo. Sany anatiny any. Aleo ejereko. Tantarako mala. Ohatra fa tsy izy mivady very mipetraka amin'ny latabatra mitokany ry. Eny tena izy ireo. Ary naka izy antso kely zandroko. Izy mivady ihany mantsy ireo. Dia sanatry ve ka efa nalefa ny firafirain'ny vazaha tokoa Lanitro. Oay, tsy antso very miresaka amin'ny vazaha ry Tsy lavitra azy mivady fa eo ampitany ihany. Toa miresaka dia miresaka ery any izy izany. Sa tena mpampianatra teny malagasy tokoa. Iny fa raisiny le vazaha tsy vaniny io ny tanany dia soriny. Misy ambadiko izao fa tsy fampianarana teny malagasy. Amidin'ireo tsy falahary ireo ny zandriko. Marina daholo ny voalazan'ny rialy. Tsy maintsy manafitra n'izy miraha vavy amin'izao losa miantra amin'izao aloha dia nariko ny haiko manontolo azy. Aloha tonga dia hidirako fa tsy rarahako na voaroaka rapitso ianasana voaroaka rafaka pitso. Aleoko mikiky taolana toy ny alikako izay lelaka sy siramamy atorako reto. Fa tsy hery ve ty tamin'ny metry ity Ino Izy mihitsy ty regny ary nga miasa izy fa tao manao fanamiana. Zay vao tena loza. Tsy nanaiky mihitsy zany le karla ty raha tsy nijery an-jantony. Mandeha anaiky na mety mivoakandra dia defa napasaka ny firety iny Tsy te ahita marina. Andrasy ianao anaovako azy. Fa hoaizy lahy Ramose, fa ataonareo inona ty amin'ny andro alina tahaka izao moa ny zandriko. Moa izao no ny fanarahana. La miny lahy fa aza miakatra tahaka io manala baraka. Miantso ahy ianao ary nilaza fa tsy maintsy miandry zazany an-trano izy. Tsy afaka mody nefa ay hoentinareo amidy amin'ny vazaha ty. Vavaletsy akombo misovy lalafo ary andao mivoaka. Tsy voaka eto ara tsy miaraka amin'ny zandriko ary avy hatrany dia any an-tranonay. Tsy verina akory any aminareo. Atavita ny zandriny lahy ny tanjona ity fa tsy varitra azy araky ny fisainany lahy. Hay, rehefa tsy voaviraviranao tahaka ny rialy dia amidiny madame Sylvia amin'ny vazaha. Ohatra oloka fianarana ny tahaka izao raha misedidi efa tsy hery velively ary mikisany ianao akako an-jandriko. Dia fa miteny any lahy zay rehery Eny lahy zany mitohaka amin'ny kibon'ny lahy zany. Tena navana ny Ramose Basy marina. Basy mihitsy ny miafina anaty tanan'akanjony iny. Tsy diso ny eritreritry lahy. Basy tsara fahany ty. Ary raha mbola miteny mahery eo lahy dia aveta dia apokako alorobaka ny tsinainy lahy ty. Raha zany moa ny anameloka anao maninona tsy mendrika ny riaria ty amin'ny tontolo mpahafahany ianao fa avetrany dia hidy mandrakizay any amponja. So dia adaly lahy.
impiry miakatra fitsarana ary ity zao bandy zao fa tonga aloha ampitory any an-trano ary efa impiry teo ambaravara maimbo kely fa tsy nahatazona azy zay karaviny fonja. Tsoroko amin'ny lafa ny mpanambola be mihoatra lavitra aza miala maina nitory any Dide Sylvia. Fa miala maina tahaka ny takotra e. Zay elahy zaza vao nahazo kara-panondro maly ve? Taingina tomobilina kely aza tsy hainy lafa mbola mitarikako. Ny rindrina le tsy enihana aloha vao ananodanitra. Angereny vorona eo ny loha miendrandra lanitra. Ka ataovy ary jereny e. Ary ny tananao ikitika ny fiaingany bala Ramsey. Manana herim-po matanjaka ty bandy kely ty na dia efa eo amin'ny takilakipony aza ny basy tsara fahana. Aleo misaina sao ampiditrandro ety. Ie, ka ahoana e? Ny tapakila hitondrany amin'ny fahafatesana nino indrasako e? Ary noko marimarina fa sasamiandra ny tapakilanao hitondra ny amponja koa ianao. Every lisy zay atao raha sanatria ka maty eo ilahy. Anao hoana no avy ty zandry kely lamba arovany laty? Tsy io ihany fa le ray mbola voatavy tsy mifandraka koa aza dia anaraka ny diany ty zokony tsy misy pia. Mino aranga ty fa amperitreritra azy ireo ny fahafatesako ny aramaty tamin'ile tsy valara saika ny rapaka azy Ka zao ary mba tsy isin'ny raha mandrika dia lasy alahy mivoaka fa alaiko ny zandriny tongava ny an-trano raha pitso manatitra nyreny akanjo isaloran'ny lahy reny sy io anaovany zandriny lahy io. Ary tady fa ho avy tsy hoela ty valiny sy ataonao rangatsy rarahako. Miandrenao atsy ivelany atsy saranao aza tsy novakiko ambaty lampy teto ny toetra ratsinareo mivady. Ary aza matahotra ianao fa ho avy tsy hoelany aminao ahaka n'izay mbola kiazanao. Inona ny tiany lalazaina? Rialy, adinonao sady nga le zazavavy nandevozinao tanaty herisetra ny nofo. Ary nanaparanao izay nilainao isak'izay mahatsiaro. Alay voany le tsy raha iny tsy aritra lahy. Nefa zadinoana fa mbola misy ray tsy foinareo fa nanan'iny zazavavy iny ary ongotana aminareo. Aiko zany fa efa voatantarany Rialy Jovaniny ny tany amin'ny lahy avokoa ny marina rehetra. Ka ataovy le ty izay ataony lafa miandry zay ary aza manantena hivoaka mpandresy fa tsy ariary an-tanana. Laha moka natody vele tsy ny fitaovana iadiana. Lasa lahy mivoaka ny fa haka ny zandriny lahy. Inona ny zavatra ny soteo Didia? Nandamoka ny tetike. Aleo andeha any kala ratsy io. Any an-trano indray mandinika an'izay atao. Ndiana lay voany io ka. Fa ahoany? Io ary le fanlazaiko anao Sasaivy miala io kala ratsy io dia andao ody faingana fa any an-tanàna koa mbola tantara mitohy. Andray rery, raha tsy teo ila zany dia efa teo ambavany leo anao. Tsy napoziko. Aza miteny an'izany hoe tsy napoziko izany ry antso tsy hitandre tamin'ireny fetsiny ireny ve ny tetika maisina teo aminy. Zay ary ho aly efa nahiko. Soa fa mailo se ary soa ihany koa fa nino izay lazaiko. Misaotra anao ry tatatoa. Raha tsy ianao asa izay nefa ranaiky. Ny vahatongavanao maly ariva iny mantsy ny nahatonga saina. Mialatsiny fa nanao teny tsy voahevitra taminao Dia tena misaotra ry tatatoa. Tsy misy fisaorana ry izy menada. Atkity izay mba vitako ny ihany nataoko. Solo ray aman-dreny koa mantsika ataoko fa mifandraisanareo izay nambarako ny zava-dehibe. Saingy mbola misy dingana tsy maintsy ataoko ry tatatoa ka tena ilaiko fanampiana avy aminao Ninona izany ry se? Arak'izay nilazaiko taminareo teo izay dia mbola voagadra ao amin'ny trano itoeran'ny ampibiany io ilay tovovavy isan'ny nanampy tam'izao. Ka tiako raha votanao izy. Rialy, mampalahelo izany fiainana izany rehetra. Nefa so anahirana izany rehery rehefa avitra aloha ny zandry ny se dia aleo mipelaka. Ry tatatoa, ataony saiko ahoana ny saina fa misy olona fantatro fa miaina zavatra tahaka izany nefa tsy misy mpijery sy tsy misy manavitra. Mizaka ny fanandevozan'ny filana ranofo fotsiny. Tsy vitan'izany fa ny zanany izay natao an-terisetra hankahala azy fotsiny. Ka zanak'ile rangahy ihany nie izany io ka tsy azony sy alana miaraka amin'ireny izany. Ino marina izany tenin'ny tatatoa izany? Tsy iry izy mianaka. Marina fa zanany io sangy tamin'ny fomba fianao-biana no nahatonga n'io zaza tao akibony reniny. Noho izany tsy mananjohanana n'io zaza io izy raha mijoro hiatrika fitsarana ka nameloka azy ny reniny.
Ka sarotra ho any lahy eny anery any Rialy tory an'ny Ramsey Didier. Mora zany ka. Milaza ny marina fotsiny izy raha te hiainam-pahafahana ary tsy ho gadrain'ireo olon-dratsy ireo tsony. Dia inona ary no ataoko hanampiana ny lahy e? Ianao ngamba ry antsy miaraka amiko mametraka fitorianan'le Madame Sylvia ary hazavao tsara amin'ny fomba rehetra ny zavatra saika ataony anao. Ka sarotra anie zany ary dada Tobenjy. Izy angano laza tamiko mivantana izay tena fikasany. Aza misaina an'izany e. Tsy namorontsika na tsy nilaza mivantana azy izy ireo. Efa nibaboka tamiko Monsieur Didier fa izay ny fikasany raha tsy nisy mivady. Na dia akolaka ihany aza ny mitondra ny andritany. Dia sia zany ho aiza mizato herim-po mahafanana ny sezato. So la hita aloha zany rehery. Tsy avelan-jaka ato amin'ny tany ny ratsy ry izy mianaka. Manana didy izay nahita fa tsy meloka izy ireo ka hiampangazy. Azakazaka izay tsy manana herim-po hanafongana ny ratsy io e. Eny ary fatandremy ihany rery aho. Fitsarana ampidiriny voapanga. Mandrosoa tamin'ny hazo meloka ianao Andriamatoa Didier. Ary ianao kosa Ramatoa Sylvia. Etsy amin'ny hazo meloka iray mifanatrika amin'ny Ramsey etsy. Araka izany dia avelony ireto fampanganana ataon'Andriamatoa hery sy Ramatoa kely antso ireto. Izy ireo izay tsy olon-kafa fa nisy tamin'ny mpanampy anareo tao ihany. Mpandainga ireo tompoko. Izy saika angalatra sy androba mifanana anay indray ve no nitory anay? Maharenina ianao e. Ianao dia voapanga Andriamatoa Didier. Nikasa hivarotra sy anome akolaka ny Ramatoa kely antso ho viravirain'ny vazaha. Ary efa teny amin'ny hotely no sotonany Andriamatoa hery ny zandriny teny ampelatana ny vazaha. Tsy marina izany tompoko. Izay mivady dia na miasa ny tovovavy io ampianatra teny malagasy an'ilay vahiny izay miara-miasa amiko fa tsy nikasa velively izay hoe hivarotra azy. Manakolazaina ve mpiaro ny voapanga? Eny tompoko. Mahita rasolo tompoko mpiaro ny voapanga. Fiatrana izy mivady an'ireto kambody tompoko no antony. Kanefa dia nefara tamin'ny fitoriana sy famoronana keliko izao. Ka noho izany dia miangavy ny fitsarana izay mba hamoaka malalaka ireto voapanga fa tsy meliko izy ireo. Manana mpisolo vava ve mipitory? Tsy tompoko. Tsy mahatakatra mpisolo vava tompoko raha ny fari-piainanay. Eny fa na dia voalaza ny lalàna aza fa misy mpisolo vava omeny fanjakana raha tsy manana ireo manandrara amin'izany. Saingy lalàna fotsiny izany fa tsy nisy na dia mpisolo vava ray aza nanaiky ny hanohana anay vao reto mpivady reto no lampangainay. Inona no tianao lazaina? Moa efa nandefa taratasy fangatahana mpisolo vava ve zany nareo? Eny tompoko. Ary efa inefatra nanavao saingy fandavana hatrany ny azonay. Saingy rehefa tena nandinika izay dia tsy mila mpisolo vava satria efa miariary toy ny tafika andrefa tanàna ny raha tsy nataon'izy mivady reto. Ka taratry ny masoandra fiatsinana izany. Afaka manome pirofo ianao fa meloka ve ireto? Ary misy vavolombelona ve? Ataoko fa pirofo mitohaka amin'ny tendany fitsarana tompoko ireo taratasy betsaka efa nandalo tato mahakasika azy mivady ireo. Ary ny mahagaga dia hafamaina foana izy ireo. Mazava tsara fa raha tsy miova ny hampangana azy ireo fa sao fanotokotona tsokosoko amin'ny teratany vahiny izao. Azafady raha matompo tsara. Taratasy miforonina izany lazainy izany fa afaka mijery tsara ny atota taratasy ato ianao. Tsy misy fitorinana ray aza miampangana izy mivady ireo nandalo teto amin'ny fitsarana. Ahoana izany Andriamatoa hery? Efa nifoanana avokoa izany raha matompo tsara. Ary vokatry ny vola be omena an'ireo mpitsara. Aza miapanga fanjakana kosa ianao Andriamatoa hery raha tsy misy pirofo a? Fanjakana anie no ampanganao fa voasanda-vola raha izany e. Inona moa no atao hoe fanjakana raha matompo tsara? Motsy ny vahoaka. Tsy miapanga vahoaka fa milaza ny marina. Ary raha tena mino fanjakana tokoa nareo izay sokajiana fa vahoaka dia aoka ian'ireo olona maro be eo ivelany ao izay miapanga sy mivady. Fianakaviany tratra ny tsindry azo lena daholo ireo kanefa dia hafamaina ireo mpanao ratsy. Ko raha fanjakana tokoa nareo aza mijery ny olombe tsy manao ny tsy mety fa ny feon'ny vahoaka izay voasokajy ho feon'Andriamanitra eno iny e. Olona nangonina sy nikaramaina avokoa ireo raha matompo tsara ary natao ho tonga etỳ amin'ny fitsarana no meloko ireo olona rovanay. Mampime ahy ianao maître. Manana volana karamaina an'ireo olona ireo ve izay tsy hanambola hakana mpisolo vavy e? Manjavozavo ny raharaha. Izy mivady raha teo koa efa nihidy telo volana tao am-ponja ka omena fahafahana vojomaika izy ireo mandra-pahita amin'ny tena pirofo. Mbola avelanareo riari ihany ve ny meloka e? Dia mbola firy koa ireo nofo malemy arapany raha izany. Herim-pondehilahy verimaina ny any lary hery ah.
azafady tompoko. Za afaka mijoro vavolombelona amin'ny eloko nataony izy mivady ireo tompoko. Mangina aloha nareo e. Fa izy ianao raha tsy mahadiso. Rialy andray tsy nahaposiko anampy anay ianao. Rialy no anarako ary mpanampy hatramin'izy ireo nandritry ny 7 taona mahery aho. Afaka manapirofo izay eloko vita andreo ahy nandritry n'izay fotoan'izay ary izay niatra tamiko. Tsy vaniny ndiry ala-mpanompo ty a. Tsy naposiko ary dia foiziny zanakindry. Loza marina dia vitanao no nivadika taminay. Eny raha matompo tsara anjaranareo no maheno an'izany vavan'izy ireo zany ary akinay aminareo ny ampiatra ny sazy mendrika azy ireo. Misaotra tompoko. Ny varana tokoa ny herim-poko ny atrika an'izao raharaha zao. Ilaina ny manana saina ambony sy herim-pon-dehilahy raha ifanatrika ady amin'ireo ny sokajiana fa vato ito taniny atody. Tantarakomada. Herim-pon-dehilahy. Tantara iray miaina nosoratany Zino Ardina. Narindra ny Nofendrianjaka. Ireto avy no namelona ny tantara. Nomena Emilio Iaritoky Tendry Nofendrianjaka. Niaraka tamin'ny Rianara Masoandro, Sariny Aina, Sentia ary Irene Miarakoto Malala. Itirakirany lafin'ny teknika sy nanatontosa dia Nofendrianjaka. Nandro Ifio Herman. Tantarakomada.